Ho antsika rehetra aty amin'ny faritra Sofia, Diana sy ny manodidina indray izao. Tafika masina lehibe 2018 iarahana amin'ny. Fefy! Miraisa fo! Alahady 23 septembre, Manerinerina, Alatsinainy 24, Port Bergé, Talata 25, Antsohihy, Alarobia 26, Maromandia, Alakamisy 27, Ambanja, Sabotsy 29, Diego, Alahady 30, Andasimavo, Talata 2 octobre, Ambondromfe, Alarobia 3, Ambilobe, Zoma 5, Mampikony. Tsy misy fidipidirana. Tongava maro fa ahazo hery ianao. Aza adinoina ary, tafika masina lehibe iarahana amin'ny fefy mandritra ny 15 andro any amin'ny faritra Sofia sy Diana ary any amin'ny faritra manodidina rehetra. Hisy ny fivarotana ireo CD sy VCD ary DVD novokarin'ny fefy. Fefy hihira ho anao, Fefy hivavaka ho anao, Fefy hery sy aina vao hampitombo ny finoanao. Miraisa fo mba ho iray ihany izy rehetra. Jaona toko faha 17 andininy faha 21.